Eny ary tompoko, araka ny sary famantarana teo dia izay ekipan'ny Météo Madagasikara indray no mandroso an-tokantranonao amin'ity alina ity manolotra ny arahaba. Ny sarin'ny zanabolana dia maneho amintsika ny fisian'ny andian-drahona lehibe ato amin'ny fari-dranomasina atsimon'i Madagasikara ato fa ny nandrafitra ny toetr'andro dia mbola ny alizay hatrany ary tsy marin-toerana izany ny amin'iny tapany atsimon'ny Nosy iny. Araka izay ary dia toy izao manaraka izao ny toetr'andro no tombantombanana ho amin'ny rahampitso faha 19 ny volana mey 2017. Ny maraina dia hanorana malefaka any Antalaha, Analanjirofo ary Atsinanana. Hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa fa aorian'ny fisavan'ny andian-javona vao maraina amin'ny faritra Amoron'i-Mania, Haute Matsiatra sy Ihorombe iny. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia hitohy hatrany ny orana malefaka any Antalaha sy Analanjirofo ary Atsinanana iny. Haka endrika tandrifin-drahona kosa izany amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoan-tany sy ny faritra Vatovavy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Somary andrahona ny andro ny amin'ny faritra Melaky. Hifandimby kosa ny rahona sy masoandro any amin'ny faritra sisa tsy voatonona teo. Mikasika ny maripana notombantombanana indray dia somary nisy fiakarany kely raha noharina tamin'ny androany. Ho amin'ny rahampitso maraina izao dia lasa 12 degré celsius ny maripana ambany indrindra any Vakinankaratra any. Ny morontsiraka kosa manodidina ny 20 hatramin'ny 23 degré celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro, ny maripana voatombantombana dia 33 degré celsius hatrany ny ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefan'i Gasikara any. Ny aty amin'ny afovoantany 23 hatramin'ny 25 degré ary ny ho anareo any amin'ny tapany avaratry ny Nosy manodidina ny 30 hatramin'ny 32 degré celsius. Dia raha mikasa hiampita ranomasina isika dia fantaro amin'ny rahampitso fa hanorana malefaka indray ny faritr'i Maurice sy Comores ary Milan. Hanorana tandrifin-drahona kosa ny faritr'i Paris. Hanoram-baratra any Bangkok any. Hifandimbiasan'ny rahona sy ny masoandro kosa any Seychelles, La Réunion sy Johannesburg. Dia izay izay tompokolahy sy tompovavy no azo naroso antsika eo amin'ity alina ity. Manome fotoana anao izahay ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.